Miarahaba indray tomboky lasy tomboky vavy tonga soa ato anatin'ny fandaharana lalino iarahana amin'ny sampana fampalalam-bavao eto amin'ny fahitalavitra kolo manodidina ny fikirakirana raha anivony ivitoeram-patra amin'ny sahana ny fitahirizan-drà sy ny hopitaly ACR indray no arahintsika anatin'ity fandaharana manokana ity. Raha toka manodidina ny 5:03 kitapon-drà isan'ny taona no ilaina manerana ny Madagasikara araka ny antotanisa teo anivony CRTS na ny Centre Régional de Transfusion Sanguine Analamanga. Tsy maraka izany ny ivitoerana raha ny fanadihadiana natao. Anatin'ity fandaharana ity araka izany no anaranao ny ambainday ny lalana laloviny rà mialohany ampiasainy ny sampandrà raha samihafa izany. Manasanao anaraka izany hatramin'ny farany. Kitapon-drà manodidina ny 5:03 isan'ny taona no ilaina manerana ny Madagasikara. Tsy maraka ny filana rà amin'ny sampandrà rà maro ankilan'ny rà voangony. Raha ny fanadihadiana natao teo anivony CRTS na Centre Régional de Transfusion Sanguine Analamanga. Raha toka paosin-drà roa alina amin'izany no ampiasainy eto Antananarivo. Ambany lavitra ny isan'ny mpanome rà na izany ny mpanome rà maimaimpona na ny mpanolo rà na ampiasainy. Maro ihany koa ambon'izay ny paosin-drà tsy azo ampiasaina aorian'ny fitiliana. Raha ny totalina izany izao ny raha nampiasaina izany namenandreo marary eo misy 2669 nefa ny donneur ny prélevena tamin'ny ty volana May ohatra izany resika dia 2308 izany hoe mbola misy elanelambe izany sy zavatra izay. Fa izany hoe le 2308 donneur ireo izany mbola mipreparena koa ireo dia mandalo le dokotera aloha jerevana dia mety misy mitsana kely eo satria mety hoe marary satria sécurité ny mpame rà jerena sécurité ny marary mandray rà koa tsy maintsy tonjorana. Dia ireo paosina rà izay lany tamin'ireo donneur lany tao izany mbola atao analyse avy amin'ny laboratoire. Zava-dehibe amin'ny fitsaboana ny marary anarivo ny anivon'ny hopitaly araka izany ny fanangonan-drà anivon'ity ivitoeram-paritra amin'ny sahana ny fitahirizan-drà ity. Aina ny resaka eto araka ny fomba fiteny manome rà manome aina. Raha toka manodidina ny 509 isan'andro ny fangatahana paosin-drà anivon'ny chambre froide fitahirizan'izany. 150 isan'andro ny mpanome rà tonga. Fanambina petraka eto araka izany ny ahazoana rà azo ampiasaina betsaka amaliana ny filany isan'andro. Enitra manoloana io ny fanarahana ny fepetra sy ny sivana manomboka any amin'ny fandraisana hatramin'ny fitiliana. Dia asiana boudin anoloany andefahana anazy makany amin'ny préparation amin'ny section na préparation dia zay vao makany amin'ny labo légumes ty moa zany efa ity zany fa asiana échantillon alefa any amin'ny labo. Dia ity zany le équilibre hoe poche diamétralement opposé zany tsy maintsy mitovy ny lanja. Fa ny atao fanomezan-drà indray amin'ny paosy zany miao ny 350cc 400cc 450cc izany hoe tsy mahatratra atsasa litre aloha kanefa na izany ara mila misakafo le olona ampy torimaso eo amin'ny adiny 9 eo zany le torimaso dia olona tsy misotro toaka. Ny taona indray dia eo amin'ny taona 70 taona ka hatramin'ny 80 taona. Olona tsy nanao firaisana ankoatran'ny vady tao anatin'ny 9 mbolana. Dia ny vehivavy indray mba tsy be voka amin'ny andro hanomezana, tsy tonga fadimbolana ary tsy mampinono. Zay zany aloha ny ambangovangony. 5 paosin-drà manodidina ny 100 tiliana isan'andro araka ny fanadihadiana natao teo anivon'ny CRTS no ahitana ireo karazana aretina 5 mifindra amin'ny rà toy ny VIH/SIDA, ny hépatite B, ny hépatite C, ny syphilis ary ny paludisme. Tsy maintsy mandalo fitiliana enitra ihany koa araka izany ny rà mialohany ampiasaina azy amin'ny sampandrà rà samihafa. Ambon'izay ny fanaovana ny groupage na ny fanavahana ny karazan-drà na PRP plasma riche en plaquette na PFC plasma frais congelé mifanaraka amin'ny karazana aretina maro. Miala avy any amin'ny prélèvement zany zao le poche dia groupena etsy dia hita eo le groupe
dia avy amin'iny nangalanay hoe manao enina amin'ilay PRP fa ny PFC tsy voafetra fa afaka atao daholo ny paosy rehetrarehetra izay ambiny avy eo satria iny izany maharitra herintaona fa ilay PRP raha vao tapitra ilay 3-5 jours dia lasa very fotsiny ilay paosy izany tsy azonao ampiasaina intsony. Ilay aretina izao raha ilay PFC dia ilay olona manao hémophile. Dia ilay plaquette indray ilay olona tsy ampy plaquette midina normalement 150-450 eo ny taux an'ilay plaquette dia ohatra hoe ilay manao cancer ireny matetika no mila anazy dia iny no ampidirana anazy. Eto anivon'ny chambre froide aorian'izay no hitahirizana ny raha azo ampiasaina ka mitsinjary izany hôpitaly manodidina ny 5 ankoatra ny tsy miankina no misitraka ny ravoangona anivon'ny ity fitoeram-paritra ny fanangonan-dra ity ny hôpitaly HJR no mampiasa ny 5,900 amin'izany isan'ny sampandrara mila raha betsaka ny hematolojia raha ny fanadihadiana paosin-dra 3 na 4 isan'andro no ampiasaina eto santionany amin'ny aretina tsabony ny sampandrara ilaina raha betsaka ny drépanocytose na ny faingosela ny hémophilie ny anémie ny fidiana ny tahany selamena araka ny fisehon'ny aretina amin'ny ankapobeny ny raha lany amin'ny fitsabony eto. Ilay izy arakaraka ilay fidinan'ilay any anatin'ny vatany ihany ny quantité miditra izany. Ohatra ka ambany be ilay izy dia mety hahatratra amin'ny 2 isan'andro ny paosy ampidirina fa raha ohatra kosa ka hoe tsy dia tena ambany dia mety hoe 1 dia efa mahampy anazy. Raha ilay hémophile sy na fibrinogenémie aloha izany dia tena hoe mila mety hoe hatramin'ny 3 isan'andro arakaraka ilay tranga misy izany satria misy fotoana tena hoe mandeha raha be mihitsy anatin'ny vatany ihany indrindra anatin'ny hozatra dia misy mitangongona any ahafahana mampijanona izay dia mampiditra an'ilay raha dia misy ilay singa mampijanona an'ilay raha mandeha. Kitapon-drahanjato ny rano fanadihadiana no ilainy hitsaboana ny drépanocytose isan'ny mananjanaka drépanocytaire tirem-pianakaviana avy amin'ny Fort Dauphin ity. In-3 isam-bolana farafahakeliny no tsy maintsy manantona ny sampandrarany hematolojia anivon'ny HJR ny zanany miisa 2 ankoatra ny fitsaboana hafa indrosady zao hatramin'ny 12 jona nahatongavany teto no efa nanaovana famindrana rano zanany 7 taona ary ambonin'izay ho an'ny zanany 14 taona tsy azo anaovana tsirambina raha ny filazany ny fanaraha-maso izany ho fisorohana ny fanaintainana sy ny maro hafa. Rano izay ilay fitsaboana anasorana ny rahany dia ampidirana raha vaovao. Herintaona io ngambany izy izany izay vao tena nasiana an'ity raha ity dia isaky ny 3 volana izay manao an'io fa raha ohatra ka hoe matetitetika izany ilay krizy dia mila matetitetika koa manao an'ilay fampidirana an'ilay raha. Tamin'ny 18 juin izy nanao échange voalohany dia io koa izy manao fanondroana satria mbola tsy afaka ilay nanaintaina. Ohatra hoe manala 200 dia mampiditra 200 fa tsy hoe firy paosy. Mba tsy andrasana ilay hoe manao krizy izany izy dia izay ny tena prévention. Tena tenen'ny zareo ary hoe isam-bolana fa izay tsy afaka lavitra ilay isam-bolana tsy vitanay dia isaky 3 volana izay no tratranay. Miankina betsaka amin'ny raha araka izany ny fitsaboana eto araka ny maha-hematolojia ny sampandrara na dia ny vidiny paosy sy ny réactif ihany aza ankilany no handoavam-bola amin'ny famindrany izany ho an'ireo tsy maintsy manolo rà mavesatra ny sarany rehefa maharitra ny fitsaboana ka ilaina raha matetika isan'ny kaikaiky avokatr'izany ohatra ity fianakaviana avy any Ambalavao ity nanomboka teo amin'ny 7 taona nanaovana ny famoranana na fantarana fa fibrinogenémie ny zanany tsy misy afa-tsy ny famindrana rano fa nafody eto raha misy ratra tampoka nanamaivana ny fahasahiranany indrindra ny filana rà matetika ho azy ireo ny fidirana anatin'ny fikambanany ny hémophile. Ao anatin'izay aretina izay moa izany ilay hoe maratra dia mandeha tsy haiko-janona ilay ratra dia izay no tena hoe ilana hoe mila rà izahay. Izany hoe raha misy choc mafimafy midona amin'ny vatany dia misy ratra mandehana any anatiny ety ivelany dia tsy mijanona izany ilay io ratra io raha tsy mahazo an'ilay fanafodina fibrinogenémie izy ilay PFC dia tonga dia efa nentanin'ireo dokotera izay hoe misy association des hémophiles izay dia mila miditra ao anatin'ilay fikambanana dia tonga dia azo maimaim-poana ilay raha. Na dia eo aza ny fikambanana samihafa
mety ny fanamorana ny famoahan-dra ihany no ataon'izy ireo noho ny tsy fampihany paosin-dra anivony CRTS. Eto ohatra ny sampan-drarano onkolozie pédiatrique, hitsabona ny zazakely voanoma miadana na ny cancer. Ny volana janoary 2024 no nanomboka ny asa ny toeram-pitsaboana, ary isan'ny sampan-draharaha mampiasa raha betsaka noho ny fampiarana ny chimiothérapie. Miankina betsaka amin'ny fahasarotany fitsaboana hatrany ankilany mamaritra ny filana raha ny fanadihadiny. Vokatra izay hoe complication ana chimiothérapie izay tsy le diagnostika an'ilay marary izay zany no mamaritra n'ilay filana raha ho an'ny zazakely miditra hôpitaly eto amin'ny service. Raha ho an'ny volana jona lasa teo zany raha ny tarehimarika tsotsotra dia ny filana zany ho an'ireo zazakely ireo dia nahatratra hatrany amin'ny 90 poche ihany zany ny filana raha ho an'ny zazakely manokana teto amin'ny service oncologie pédiatrique. Isan'ny marary manaraka fitsaboana eto amin'ny sampan-draharaha onkolozie Juliana 5 taona. Nanome lalana manokana ny mpanao gazetiny Kolo ny ray aman-dreniny noho izy ireo mitady fanohanana amin'ny fitsaboana azy. Aplasie médulaire ny aretina mahazo an'i Juliana, izany hoe ny famoronana ny sela anatin'ny rano tsy hita amin'ny vatany. Tsy tazana anatin'ny rano ihany koa ambonin'izay ireo sela telo ka mitaky fanaraha-maso fanampindra maro. Raha ny anazy manokana aloha izany dia isan-kerinandro izay no manara-maso ny manao contrôle aminazy dia hitarakarak'izay ny tsy fahampiana raha aminazy. Misy fotoana izy izany no mila asiana raha ohatra hoe deux poches na hoe une poche arakarak'ilay tsy fahampiana aminazy isan-kerinandro. Matetika izany no nampidirinay taminazy aloha hatreto dia ny deux poches na antsoina hoe culoglobulaire, izany hoe ireo sela mena na globule rouge, dia deux poches na PRP, izay hoe plasma riche en plaquette, ireo sela hoe plaquette izany no ampiana aminazy amin'izay. Na dia tsy ankasitrahana loatra aza ny fangalana raha amin'ny fianakaviana akaiky ny marary noho ny antony ara-pahasalamana. Manolo raha ho an'ny marary ny 9,9 ny olona nivony CRTS ny volana May lasa teo. 5,700 ihany ny mpanome raha maimaimpona na ny donneur de sang régulier, ary 7,30 ny mpanome raha vaovao. Isan'ireo manolo raha ho an'ny zanany tsaboana nivony sampan-draharaha ny nefrolozie ity renim-pianakaviana ity. Ankoatra ny vidy mpanafody, avesatra ihany koa ny vidin'ny paosiny réactif 5,9 ariary isaky ny paosin-draha raha andoavam-bola. Izay no nandrisika azy mianakavy fanolotanana amin'ny fanoloana izany. Izy sy moana rary dia efa paosy fampolony izao ty atao amin'ity satria manao analyse foana dia tsy hita mihitsy izany ilay aretina fa tamin'ny fotoana izy tena fotsiatratra be tena reraka be mihitsy izay analyse atao nefa mahagaga fa négatif daholo, négatif hoe hépatite A, rehefa natao hépatite A, hépatite B dia tsisy daholo fa négatif. Natao ny échographie hoe sao dia vony ray any amin'ny atiny négatif daholo mihitsy dia nefa izy mireraka lany rahany. Fantatra tamin'ny analyse ray farany teo fotsiny izao hoe vaky ny globule rouge dia ohatran'ny hoe mipipira koa izy, mipipira be izy une semaine dia hoe misy bilasiose. Vaolana roa ihany arak'izany no azony mararara misy filany izany. Voalohany ny fandoavana ny vidin'ny paosiny réactif voalaza etsy ambony, na ny fanoloana ny paosin-draha lany ka paosy ray soloana roa. Fepetra sarotra tanterahana ho an'ny akamaroan'ny marary miditra anivony hôpitalim-panjakana izany ka mampidina ny tahirin-draha anivony CRTS. Tokony hamafisina manoloana io ny famporosihana ny fanomezan-draha maimaimpona, hidirana anatin'ny BDR, ny fampafantarana ny tombontsoa ny fanomezan-draha amin'ny fahasalamana sy ny fiantohany, ny famondrana raha maimaimpona raha misy fidirana hôpitaly no paikady na ny entanana ny rehetra.
amin'ny hôpitalim-panjakana indray a dia paosy ray a nalaina dia soloina olona anankiroa ary paosy roa soloina olona efatra naka paosy izy zany a ka izy po efa mpanome raha dia misy zany le bonus mena an'le havany a vady manjanaka ray aman-dreny rafojana ireo zany a domena maimaimpona le mpanome raha le atao hoe antsoina hoe donneur bénévole régulier na any amin'ny hôpitaly privé azy izy dia afaka omena ihany ireo olona mahazo tombontsoa amin'ny alalany izy mpanome raha ireo indrindra moa fa izy tenany a dia mena maimaimpona foana raha misy ny tsy fahasalamana mahazo azy ka mila raha izy. Ankoatran'ny fanentanana ny mpame raha maimaimpona, paikady mahomby ampitomboana ny tahirin-dra ihany koa ny fanamafisana ny collecte mobile. Tafiakatra 700 ohatra ny paosin-dra voangona tamin'ny fitetezana orinasa ny volana May lasa teo. Ny fanatsarana ny fitsinjaran'izany anivony sampan-draharaha ankilany no mila faritana mazava, indrindra rehefa sendra vonjy-aina hisorohana ny loza tampoka toy ny nahazo ny zanaky ty renim-pianakaviana mpanome raha maimaimpona ity. Ny olona zany raha accident naiza toerana misy anazy ka teriny olona ty amin'ny hôpitaly dia tokony omeny urgence raha foana satria tsy fantatra amin'ireo olona ireo hoe misy DBR ny ray aman-dreny na ny ray-tapo aminazy fa hoe ohatrany hoe miandry vola fa amin'ilay olona zany vao manome sérum sy rà ny ao amin'ny urgence dia miandry eo adiny ray adiny roa ny olona dia maty rehefa tsy tonga ny mpanavitra azy. Dia izy accident tamin'ny 4 ora tany dia nentin'ny olona avy any Behenjina akaty. Tamin'ny 4 sasany hono izy ny tonga tao dia efa tsy haiko izany tamin'ny 9 teo vao nisy ny antso hoe maty ato ty olo ity ohatran'izao sotr'izao. Efa tonga adiny ray tao izy zany izay vao maty fa tsisy nanavitra. Teboka maro arak'izany no mila reny nanatsarana ny fanangonana sy ny fitsinjarana raha anivony sampan-draharaha samihafa. Anatin'ny fanatsaran'izany ny ministera tompony andraikitra sy ny mpiara-miombonantoka teknika sy ara-bola ankehitriny araka ny fanambon'ny fitondram-panjakana. Na dia ho aza ny lesoka samihafa nanamafy ny fanohanany sehatra ny fahasalamana izy ireo raha tsy ilaza afa-tsy ny délégation ny mbady sy ny fady nitsidika ny CRTS ny voalohan'ny volana Jolay lasa teo. Amin'ny ankapobeny moa zany dia afapo zareo tamin'ny fahitana zany fa tena mitombo tokoa ny raha zany izay nivokarina na ny sokajy ny raha nivokarina teo amin'ny ivitoerana famondrana raha zany ary lasa nitombo ny olona ny sitraka n'izany fanomezan-draha zany ary hitany zany fa hoe nataontsika ny fikojakojana an'ireo fitaovana izay nomenta. Teo moa zany ny ministry ny fahasalamam-bahoaka niaraka tamin'ny mpiasa rehetra zany naneho an'izay zavatra izay ary naneho ny fangatahana manaraka zany hoe inona no tokony mbola hanampiana satria mbola misy fanohanana hafa tokony atao zany mbola misy fanatsarana hafa tokony atao. Tsy nivitoerana misahana ny fitahirizan-draha ihany. Ny fiaraha-mientany rehetra manomboka any amin'ny marary amin'ny fanoloana ny raha nampiasaina, ny fandraisana andraikitry ny olom-pirenena amin'ny fanomezan-draha sy ny fitsinjaran'ny sampan-draharaha samihafa anivony ny hôpitaly araka ny tokony ho izy no takiana anatin'ny fametrahana ny mazava-dehibe ny fanomezan-draha araka ny fomba fiteny manome raha manome aina. Antoko ny fitsaboany ireo marary anarivony anivony hôpitaly raha ny fehiny ny fitoeram-paritra misahana ny fitahirizan-draha aretina maro sampan-draharaha ampolo no mily izany raha ny eto Antananarivo. Hôpitaly manodidina sy tsy miankina maro ihany koa ambonin'izay no misitraka ny raha voangona anivony ity fitoeram-paritra ity. Na dia mbola miezaka mitsinjara izany araka ny eo am-pelantanany aza ny fitoerana hatreto mandidona ny tsy fampindra ka iny iteraka fasarotana maro raha ny fanehoan-kevitra. Izany rehetra izany no hanaovany tompony andraikitra isan'ny tokony antsoavo ho an'ny fanomezan-draha maimaimpona. Dia izay ihany koa tomboky lahy sy tomboky vavy no masaka azona roso ankasitrahana feno ny fanarahiny izany hatramin'ny farany. Ny fandaharana dia azonao jerena anatin'ny trankala tv.cool.mg. Azonao atao ihany koa no maneho hevitra anatin'ny page Facebook Cool TV FM. Veloma tompoko.